Miarahaba tompokolahy sy tompoko anao manaraka ny mety ho toetry ny andro raha ny saran'ny zanabolana ho an'ny androany. Raha mahakasika ilay rivodoza Grant ny tolakandro teo dia tany amin'ny manodidina ny 1951 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanan'i Toamasina no nisy ny foibeny nahitana fihenana moa ny heriny ary voasokajy ho dépression tropicale izy araka izany. Manodidina ny 55 kilometatra isan'ora moa ny rivotra entiny arahana tafiotra 75 kilometatra isan'ora. Nanohy ny diany somary avaratra andrefana izy na afaka hatrany amin'ny 9 kilometatra isan'ora. Raha ao anatin'ny 5 andro ho avy kosa dia vinavinaina hisaka hiakandrefana somary atsimo andrefana moa izy ary vinavinaina hihena hatrany ny heriny tombanana hipaka amin'iny morontsiraky Vatomandry na Mahanoro ny sisan-drahona entiny ny andron'ny talata na ny andron'ny alarobia. Tsy misy ny filazana loza mahakasika ity rivodoza ity fa entanina kosa ny mpampiasa ny ranomasina ny morontsiraky Soanierana Ivongo hatrany Mananjary mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ary koa hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Fa raha hiverenantsika ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny dia tsy ho marin-toerana hatrany ny habaka ho an'iny tapany avaratry ny nosy iny, toy izay koa ny ilany atsinanana raha ao anatin'ny 3 andro ho avy. Raha ny andron'ny rahampitso dia vinavinaina hanatombo kokoa ny rotsak'orana amin'iny ilany afovoany atsinanan'ny nosy iny. Tombatomba hahatratra 30 hatramin'ny 70 milimetatra moa ny rotsak'orana ao anatin'ny 24 ora. Misy ny filazana fampitandremana araka izany miloko mavo ho an'ny Analanjirofo Atsinanana ary ny distrikan'i Amparafaravola, Ambatondrazaka, Moramanga ary Anosibe Anala. Manan-kery ho an'ny andron'ny rahampitso araka izany ity filazana fampitandremana ity. Fa raha hiverenantsika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana tandrifindrahona vitsy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny any Antalaha hatrany amin'ny atsimo atsinanana. Hanorana tandrifindrahona vitsy ihany koa ny morontsirak'i Sofia sy Boeny ary Melaky. Andrahona moa amin'ny ankapobeny ny tapany avaratra sy ny afovoan-tany ary andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'iny ilany atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy iny. Raha ny tolakandro kosa indray dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny faritra Menabe atsimo andrefana, toy izay koa ny ilany andrefan'i Ihorombe, ny faritra Androy sy Anosy, raha toa ka hanorana tandrifindrahona mety harakotroka ny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso 15 hatramin'ny 29 degre ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 31 degre ny maripana ambony ho an'ny ilany atsinanana, ny ilany andrefana kosa dia 27 hatramin'ny 33 degre celsius, mahatratra hatrany amin'ny 35 degre moa ny maripana ambony ao an'iny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Raha ny andron'ny alahady kosa indray dia mbola hanorana tandrifindrahona mitsitokotoko ary mety harakotroka indraindray amin'ny faritra maro saika manerana ny nosy, voakasik'izay ny tapany avaratra, ny ilany avaratra andrefana sy ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsinanana iny. Ny ilany atsimo andrefana moa dia hijanona ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny alahady 14 hatramin'ny 30 degre raha ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefana. Mbola hatratra hatrany amin'ny 35 degre moa ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefana iny. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa dia hanorana tandrifindrahona mety harakotroka saika manerana ny nosy ankoatry ny morontsiraky Boeny, Melaky, Menabe ary koa atsimo andrefana sy Androy. Ny ambiny moa dia saika ahitana an'izay orana tandrifindrahona mitsitokotoko mety harakotroka izay. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy 24 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 34 kosa ny ilany andrefana. Ny faritr'i Betsiboka moa raha ny maripana ambony dia mbola hananika hatrany amin'ny 35 degre ny maripana ambony. Izay ny météo raha ho an'ity anio ity. Manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.